Faly miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo eto an-toerana sy ny any ampitan-dranomasina. Notapahako ilay hira fa mety misy mieritreritra hoe zay ny rythme fa le message-n'izany hira zany hoe hazo lava alerte rouge. Tamin'ny maraina teo aho dia nandefa an'le arrêté ministériel izay nananganako, nanangananay, nananganantsika ilay Association des jeunes malagasy pour la protection des droits de l'homme, de la démocratie et des valeurs républicaines. Ny nahafantarana ahy dia miaro malagasy amin'ny ankapobeny eran'i Madagasikara amin'ny taniny. Fa niaro ihany koa aho misy foko tena tratran'ny représailles atao poteau, anaovana execution sommaire, dorana tanàna satria reputena hoe malaso dahalo. De zay le hafatra nalefan'i Zokibe Matsobara. Miala tsiny reny fa hiranao nalefako satria hazo lava ho anao. Megnatsimo ahay mosary, megnandrefa voasazy. Tena latsaka ankaterena ny foko bara. Tsy haiko koa zay handika azy amin'ny zavatra hafa fa avy any Ankazoabo ny tenako zao rehefa nantsoin'ireo olona reo amin'ny afitsoky ny solombavambahoaka ny Ankazoabo, amin'ny afitsoky ny ao amin'ny gendarmerie sasatsasany sy ny ao amin'ny fitsarana sasatsasany. Haseseko ny video fijoroana vavolombelona satria ny bara sambany cette fois ci ô nahasahy miseho amin'ny caméra ny tantaran'ny zavatra nanaovana azy satria efa tsy zakan'ny zareo intsony le izy. Ary vao maraina eo de nahazo miala tsiny koa zokibe mon général avec le respect que je vous dois nahazo appel tamin'ny SG ny ministère ny défense nationale izay lasa any Toliara izy zao nisy havany nisamborina de nigadraina koa. De araka ny teneniko efa depuis 2013 izahay no miady amin'io satria izaho chef district tamin'ny 2010 tao Betroka no nametraka zay tetikasa sy projet tany misy olobe tsy maditra zaza sy lany vara. Zany hoe tany misy olon-dehibe de tsy maditra ny zanaka de tsy lany ny harena. Fa mpiasam-panjakana no niataky ahy tao, olom-boafidy sy olom-boatendry no niataky ahy tao satria depouillena ny foko bara ary mora azahoana vola. Imaginez-nareo ry vahoaka malagasy, samborin'ny gendarme ny bara anankiray de fatorana seny, de ny manala an'igny seny igny un million d'ariary. Fatorana seny. Tsisy mitory, tsisy maninona. Nisy tanàna ray tao Betroka tao tonga de nitifirina lance roquette amin'ny 4 maraina. Niadivako tany Genève zany hoe société civile nandehanako tany. Mbola ao ny vidéo. Ary zany no nahatonga an'i Madagasikara nikianin'ny Nations Unies tany Genève tany hoe manjaka loatra ny exécution sommaire na ny exécution extrajudiciaire. Ny zavatra tsapa ry vahoaka malagasy de ty. Ny bara rery ihany no foko eto Madagasikara no sahy atao poteau, tifirina. Rehefa nitondroana molotra fotsiny hoe mpangalatra. Raha tena mpangalatra, tratra ambody aomby, misy preuve, na vonoanareo tsy maninona. Fa betsaka zay bara nalatsakaina zay. Ny andamy ambavy io, tifirina. Betsaka ny bara migadra fotsiny na tsy nanao ninoninona rehefa tsy manam-bola de lany ao prison hatramin'ny ainy satria namoronana lalàna vaovao crime spécial ny halatr'omby de zay olona tondroina molotra hoe nangalatr'omby de gadra 30 taona. Raha 20 taona zany le ankizy tondroina molotra fotsiny na de tsy nanao malaso de 50 ans izy miala tao amin'ny prison efa tsy miteraka intsony. Rehefa nihazavaiko amin'izany ny olona bara satria ny reniko bara, ny raiko merina, taitra daholo ny olona amin'izao ary manomboka mahasahy mijoro vavolombelona satria élément déclencheur tany amin'ny Nations Unies le famonoana olona tanàna renty firana lance roquette sy nandoroana an'zareo. Zaza amam-behivavy sy olon-dehibe tany Betroka, Ivato. Deuxième élément déclencheur, ity Ankazoabo ity. Satria mbola mahasahy manarama sefo fokontany sy olona ilay solombavambahoaka miteny hoe milamina eto. Question mipetraka, monsieur honorable député. Tanàna misy olona mangalatra maso, fantatra ny nanao azy dia tsy migadra. Milamina ve zany? Tanàna misy olona mijoro vavolombelona ny reniny fa maty voatifitra tsy ampy anatin'ny taona ray sy mbola mitsabo maratra ry zareo, ny zanany telo. Milamina ve zany? Tanàna misy ankizy tonga dia tsy hita, angalarina. Dia fantatra ny manao azy fa raha fa manome vola ny mpangalatra dia tsy tsy gadra. Milamina ve zany tanàna zany? Ainsi de suite. Satria ho avy eo ny preuve. Za saika tsy hamoaka an'ity honorable fa élément déclencheur ho hampisainako ny foko 17 ambiny. Fa isan'ny victime ny foko Bara sy ny Antandroy ao Ankazoabo. Tanàna milamina ve honorable député? Misy olona manan-janaka kambana hitsaky rano de ravaina ny ray amin'ireny zaza ireny de tsy hita popoka hatramin'izao. Ohatran'ny malaza fa atao sorona ireo ny ankizy tsy hita ireny. Malaza fa esorina ny mason'ilay olona de tratra ny manao azy fa rehefa mandoa vola quelque part ary ny olona ihany hitantara azy amin'ilay vidéo azonay, izay mantsy no tsy nampoizinareo honorable. Hoe tsy manapoa anao fa mbola heverinao représailles nataonao taloha sy ny CB tao sy ny ao amin'ny fitsarana sasantsasany ka tsy sahisahy hiteny intsony ireo olona ireo fa raha fa nahita ahy ireo dia nanana confiance satria fantany aho fa olona madio fo dia mahasahy miteny amin'izay mitambanivolo mitantara sombintsombiny fotsiny halefako eto ampaziko eto hasesiko ny fijoroana vavolombelon'le olona nanaovanareo azy. Dia enao zany saint aty Antananarivo satria mizara vola aty amin'ny minis- miza ministra, mizara vola amin'ny namanao, miza mitondra ondry, mitondra osy, mitondra vorona. Fa nefa ire- izany ireny zavatra ireny ranomason'olona, vidina fatin'olona, vidina mason'olona miala, sy ny sisa sy ny sisa, vidina fahagadran'olona. Niresaka tsika teo, Le resaka nifanaovako sy le SG ny ministre ny défense. Matoa izy misafoaka de niteneniko izy kay maharary anareo raha ny havanareo manamboninahitra no voa. Fa raha ireo olona tsy manan-tsiny reo zao no voa de tsisy dikany. De handainga ve honorable ny mopera ao Ankazoabo zay tafaresaka taminay. Tratran'ny fanakanan-dalana, tratran'ny niravana de rehefa tonga any aminao, arovanao le olona nandrava azy ireo, de nizaranao 100 000 ariary ny isanisany le olona tanatin'le tôbila voarava. Betsaka ny fijoroana vavolombelona ao fa alefa eto. Fa zay fotsiny mba iresahako aminareo ao amin'ny fitsarana. Mpinamana antsika samy intellectuel, samy anatin'ny grand corps. Tsy nareo rehetra. Satria n'inon'inona ange hataonay, n'inon'inona ny hataonay, de magistrat ihany no ho procureur ao Ankazoabo sy amin'ny faritra bara rehetra sy eran'i Madagasikara. N'inon'inona no hataonay, tsy maintsy gendarme ihany ny CB, ny commandant compagnie. Fa hamerina ny conscience-tsika hoe rariny ve amin'izao andro efa misokatra, amin'izao androna fanaovaozana zao, ny mbola miaina an'izany, mandositra any anaty ala olombelona malagasy. Ny maty anaka indray no ampanamborina polisy sy zandarma gadraina. Zany ve ny sazy tokony ho azon'ny olona maty anaka fa zava-misy ao Ankazoabo. Ary za mino fa tsy ao Ankazoabo irery ihany fa eraky Madagasikara ilay izy. Ka zany no ijoroana. Mivadika avy any ambadika any nareo de miteny hoe manakorotana Paolo. Ny olona tsisy dikany Paolo. Tolona efa nataoko depuis 2013. Ary tsy atahorako an'iza n'iza. Raha zay ny fandraisanareo mpitondra azy amizao mpanakorotana aho de raiso ny andraikitra momba ahy. Ataovy poteau sahala amin'ny havako bara reo ataonareo poteau koa fa tsy maninona. Fa zahay reto moa tsy olombelona ny bara. Tsy olombelona ny Antandroy. Fa zay aloha ny victime hatreto. Zay élément déclencheur, deuxième élément déclencheur oa ary tsy tsy amelana tsony. Satria mbola tohizan'le solombavambahoaka ao Ankazoabo le fividianana olona 10 000 ariary hampitenenina, indrindra indrindra nareo chef fokontany. Ho complice ianareo. Ho complice ianareo amin'ny olona very anatin'ny fokontaninareo, ny olona voala maso, ny olona voatifitra maty, ny olona migadra, tsy manan-tsiny migadra. Satria nareo miteny hoe milamina ny Ankazoabo. Dia ho hitanareo amin'izay ny filaminany rehefa avy eo. Hum, miala tsiny namana, fa ny bara no nanana preuve eto. Fa ianao ve nahita merina natao poteau? Tifirina fotsiny eny, samborina dia tifirina. Ianao ve efa nahita besileo natao poteau ato an-tokotany, amason'olom-bahoaka, ambasom-bahoaka? Exécution sommaire ange zany zava zavatra mbola tamin'ny andro tsoavaly zany namana Stromro RC. Tsy ajano le izy satria victime le bara satria tsy nianatra. Aza atao an'izany. Hoe foko bara ty, foko bara ty. Hisy preuve rehefa avy eo. De enao mihitsy no tiako hahita le vidéo. Hoe raha havanao namana Strong. Hum? Raha ray foko aminao. Na tsy ray foko fotsiny fa samy maha samy malagasy antsika. No tratran'ny représailles sahala mahazo an'le olona. Indrindra indrindra ho an'ny bara satria ny bara no sahinareo. Ny sahin'ny gendarme sy ny polisy sy ny miaramila vonoina. Ny sahin'ny ao amin'ny fitsarana. Tonga dia gadraina na tsy nanao n'inon'inona. Indrindra ireo bara manana omby an'arivony. Hadisoana ve manana omby? Tadidio fa ny dahalo tompoko ny tena vrai dahalo tsy manana na trano. Tsy manana na omby ny vrai dahalo. Ary fanampiako anareo fanaovaozana zao amle fanavaozana no tenenako. Antanio ny SG ny ministre defense ry namana Stroom teo. Hoe nakaiza izy zao? Ndeha any Toliara izy satria nisy havany nitaraina hoe gadraina fotsiny. Le bara no hitako. Sahy tifirina, sahy andravana omby, sahy ravana harena, sahy enjehina. Any agnatiny de mandositra any anaty ala fa za mbola tsy nahita merina tratran'izany aloha na betsileo merina mipapako aho na antaisaka na antanosy mbo hijoro vavolombelo koa ny intellectuel mivoaka avy amizareo ao fa moramora amin'ny mpiasam-panjakana ny maka zavatra mibara satria mibara matahotra fatorana matahotra gadraina. Zay le izy, zavatra efa niainana matoa za nanao an'le projet tany za mbola chef district nanesorana ta Betroka hoe tany misy olobe tsy miady zaza tsy tsy maditry zaza tsy lany vara, ry stroom, de mbola misy olombelona ambanina eto atao anaovana représailles eto amin'ity Madagasikara ty. Hagneky an'izany ve ny olo amin'ny Dego? Hoe samborina ny havany de tifirina masony eo. Exécution sommaire ange zany zavatra toherin'ny lalàna e. Manaiky ho gadraina fotsiny fahatany ve nareo na na tsy nanao n'inon'inona raha ny havanao tratran'izany ry ry Stroom inona hoe ajanony ty resaka bara ty. Ianao indrindra no ho latsaka ranomaso voalohany rehefa handeha tsirairay eto ny fijoroana vavolombelona. Hoe enao maty anaka ndray ve maty ny zanakao roa voatifitra de enao ndray ve mbola samborina mbola mivarotra tany hanafahana ny tenanao any prison sy any any amin'ny cellule zakanao ve zany raha enao zanakao iorostromy zanakao roa telo ty telo tifirina de enao ndray ny mandositra fa le mpitifitra escortena satria manambola Olona avy any Ankazoabo, vehivavy maty tifirina ny zanany telo, mbola tapatapaka tanana ny roa ambiny mbola tsaboina, mandositra, dia ilay mpamono azy no ambenana amin'ny basy, escortena. Rariny ve zany? Rariny ve olona manana omby de de biridena fotsiny hoe heloka angamba ny fananana omby 4000 na 2000 na 1000 nefa tokony rehareha amintsika malagasy ny olona manana omby. Tsy possible dahalo hanana omby 2000 4000 zany. Tsy possible zany. Ny dahalo tompoko tsy manana n'inon'inona fa mandositra any anaty ala. Ny dahalo tompoko tsy manana trano, ny dahalo tompoko tsy manana n'inon'inona. Raha tsy hoe ny dahalo ambony latabatra le aty Antananarivo le olom-boafidy. Le mpanondrana volamena sy bois de rose sy ny sisa. Fa mipetraka agnaty ala ny dahalo, anaty lakato. Aza mifanampim-bava isika satria za sûr fa misy havanao Ireo mpisara sasantsasany, ireo zandarma sasantsasany, miaramila sasantsasany, polisy sasantsasany, olom-boafidy sasantsasany mitovy amin'ilay olom-boafidy le député-n'ny Ankazoabo. Za saika tsy nanao an'ity vidéo ity honorable. Fa ianao mbola manambanimbany hoe diso fa resaka politika io, politika inona zany ka hilatsaka Ankazoabo? Ianao mbola manambanimbany le fitarainan'le bara no mampisondrotra ny degré-ny lohako, tsy atrehako anao mandrakizay. Raha diso ny teneniko tsisy preuve, vonona aho higadra satria nanendrikendrika anao. Fa raha tsy diso kosa, mba mandraisa fepetra ianareo amin'ny fanavaozana fa mijaly ny Malagasy mitovy amintsika. Mijaly ny Malagasy mitovy amintsika. Depouillena le olona. Alaina ny harenany. Zay tsy manana migadra. Ary ny tena loza, ny mpamono olona tsy migadra satria manome vola. Dia apetraka ny dina hoe zay mahafaty olona omby 31. Dia alain'le solombavambahoaka le omby sy le CB, dia ny roa ihany nomeny an'le tompom-paty. Fa ny ambiny an'zareo. Izany no zavatra tantarain'olona eo. Dia ho tapenanao ve izany vavako ry Stroom? Tsy hiteny aho izany. Dia inona no dikan'ny fandalovako ambonin'ny tany ety raha hamela an'izany zavatra izany mbola tohizana? Inona kay mampifandrombaka ny gendarme sy ny polisy sy ny miaramila sy ny magistrat sy ny ny administrateur civil sy ny assistant d'administration hiasa any amin'ny faritra bara? Hanao an'izao zavatra teneniko izao. Misy kosa aloha tsy manao an. Fa misy sasany tena fa trop fa mipetraka amin'ny toerana tsy maha olombelona tsony fa mety Andriamanitra angamba ry zareo na inona fa manomboka eto dia hita eto ny maha Andriamanitra anareo. Fa zahay kosa tsy hamelanay. Ny antony hitononana an'le foko dia tena misy le izy raha mba ny andro koa tratran'izany dia tenenina. Toko foko maro moa tratra amin'ny resaka halatra tany dia ijoroanay eto. Amin'ny ville ny fangalarana tany. Izany isan'ny miaro ny Malagasy amin'ny resaka tany. Ary isaorako ny ministre Lilison amizao sy ny ao amin'ny domaine fa miova ny famindra ao fa tsy mitovy amin'ilay famindra taloha. Tamin'ny fitondrana nifandimby tena entsaka ny Malagasy hanaova hangalarana ny tany sy handravana ny tany. Mba jerenareo resaka spat parking amin'ny spat any amina any Tamatave zany fa marobe ny message azo aty ko. Fa 96 ireo olona ireo mipetraka eo dia roasina fotsiny comme ça dia mitadiavo toerana hipetrahana izy. Marobe ny cas misy sahala amin'izany ravaina fotsiny ny tany hoe expropriation pour cause d'utilité publique e. Rembourseo le olo, compenseo, mais indemnisena le olona. Fa ty resaka bara ty zany ataon'ny zalahy fangalana harena tsy ara-drariny. Dia ianao mihitsy ry Strom no hilatsa-dranomaso hitomany hoe zany ka niainan'ny vahoaka malagasy mitovy amiko. Ka tsy atao lava ny resaka fa ty tari-dresaka mahakasika an'io fa raha savaina ny prison, revisena ny procès amin'ny faritra misy bara sy Antandroy ny hitako victime aloha ny ao Ankazo ny ao Ankazoabo ao, zay no nanaovako investigation. Be ny olona tsy manan-tsiny migadra. Marobe ny olona tsy nanao n'inon'inona migadra. Le tokony higadra mandoa vola amin'ny solombavambahoaka. Parce que c'est lui qui fait le bon temps et, le, et la pluie. Izy no lasa mpitsara ao. Dia ny gendarme sasantsasany no ampanamboriny. Agnorohoroan'olona hoe samboriko. Efa namoahany resaka za tany Ankazoabo hoe ho samboriko Paolo mba andramo. Enao no iza hanambotra ahy. Fisaorana ny fitondrana fanavaozana tsy afeniko fa ohatran'ny nesorina tao le procureur, le malaza be, ohatran'ny nesorina tao le CB, le malaza be, le naman'le député irahiny. Enao monsieur le chef district ny Ankazoabo, administrateur civil enao, efa niteny taminao aho, amin'ny maha zoky amin'ny maha ray corps, hoe manaova rapport écrit enao amin'ny zavatra ataon'ny solombavambahoaka eo fa tsy eo ange ny lehibenao e. Fa marina fa matahotra affectation tsika. Jereo fa misy olona délégué de population nasahy nijoro manao vidéo nanambara ny faneren'ny député azy de hitodika aminao koa ministre ny population. Raha mi-affecté an'io anao de efa nahazo vola tamin'ny député koa anao zay. Satria io ny samban'ny mpiasam-panjakana nijoro nanao niatrika vidéo efa misy liste n'olo tsy tokony hahazo an'le vary izay nomen'ny fitondram-panjakana tao. Nomeny député forcé nomena de tsy namoaka le zalahy io. De efa menacé-na affectation sy fanamborana. Miaro anao aho Delpop. Miaro anao hatra mandra-pialan'ny fofon'aiko ary hijery ny mouvement ny ministre population. Sao de efa nahazo satria io vola amen'ny député ny Ankazoabo anareo io ranomasom-bahoaka sy vidin'ain'olona, vidin'ombin'olona, vidina mason'olona, vidina zaza very satria le mpangalatra zaza tratra de mandeha any aminazy de izy no miaro azy. Zany ny vidéo nataon'olo sambany cette fois ci oa nijoro ny bara marobe ary mbola maro ny ho avy nijoro vavolombelona sy mataotra n'iza n'iza intsony satria nahita ahy ry zareo de nahasahy amizay nakana an'le vidéo. Na ianao PRRM na nareo efa-dahy mpanolotsaina avo ao amin'ny PRRM na ianao madame ministre ny justice ho lasa dranomaso satria vehivavy ianao hahita an'le témoignage n'le olona na ianareo ministre ny défense na ianareo ministre ny hoe polisy io sy ny DG ny polisy ao na ianao ministre ny atitany indrindra ianao ministre ny mponina satria on parle de la population locale maintenant na ianareo solombavambahoaka zay mandray ahy ho fahavalo na ianareo tsy fantako tsony ho lasa dranomaso ianareo hay mbola misy gasy amin'izao fotoana iainantsika zao satria efa nataon'le député tamin'ny premier mandat io tanakavanan'ny mpitondra teo aloha izy anatin'le antoko nataony zay tiany hatao fa misy farany raha jiaby honorable misy farany raha jiaby navorinao se fokontany reo ny teny ianareo se fokontany io ho sahirana ianareo satria manao vavolombelona mandainga faux témoignage de jereo amy code pénal io raha izaho kosa ny nandainga na manendrikendriky olona sy manao fananambarako olona babeko ny ahy sisy atahorako ny tsy afahana tany mora zany sisy atahorako an'izany fa ataoko ny tolona mba tsy hisian'le olona ho affecté-na intsony hana hamerina ny zavatra ataon'ireo zalahy ireo. Question apetrako aminareo se fokontany maly reny, raha ny zanakao no tsy hita, raha ny zanakao lolaran'olo ny masony, raha ny zanakao tifirin'olona masonao maty, de mitory ianao de le olona toriana indray no manao réciproque, le olona namono ny zanakao indray mitory ianao, maty zanaka de ianao indray no migadra, ianao indray no angalana vola. Tsy zakanareo se fokontany maly iny zany. Mba fantarareo ny dikan'ny sefo fokontany zany? Hmm? Inona ny asany? Tsy hiaro olo sahala amin'izany ve? Fa zay ny ialako tsiny amin'ny mpitsara rehetra, tsy ianareo rehetra rangahy, misy niara-nian marobe ny niara-nianatra amiko sy namako aminareo. Ialako tsiny aminareo gendarme rehetra vao avy nanao publication nareo tadidio fa potika ny naha gendarme ny gendarme tanatin'ireny korotana reny. Za mba ni-remonter ny moral-nareo satria misy olona tsara anatin'ny gendarmerie io. Fa indraindray koa nareo mi-protéger nareo ny namanareo tsy manjary. De zay no nahatonga an'io mahasahy mandoro voron'olo, volon'olona izy, mahata mahasahy mandorotro olona, mahasahy mitifitra olona. Sahala amizay koa nareo amin'ny tafi-bahoaka. Ny tafika no tena reharehan'ny fa firenena malagasy. Para le bandy. Fa misy amin'ny tafika ao. Mafy ny anaovany an'ireo tambonivolo ireo. Izany no mahatonga ny olona tsy miantso intsony hoe asio poste avancé na asio asio das na CNN satria lasa vesatra ao amin'ny fiarahamonina tsika fa tsy tandroka hiaro ny vozona. Sahala amin'izany ny ao amin'ny polisy. Misy polisy sasasasany tena mamely an. Sahala amin'izany aminay amin'ny administrateur civil ato. Marobe ianareo AC solontenam-panjakana tsy manao ny asanareo. Manara-drenirano de tafiditra anatina crime organisé sahala amin'izao. Crime ange zany zavatra ataon'ny zalahy reo zany. Hoe lasa ny mpamono olona, lasa ny tena vrai mpangalatra, indray no mitory ny olona nangalarany sy ny olona nivonoany. Zany ny antsoina hoe mafia ange fa tsy le tsy le dradradradraina ho ao ao fa zany le asana mafia. Mafia ange zany satria tsy olom-bavam-bahoaka miara-miasa amina procureur, miara-miasa amin'ny CCB, tokotelo mahamasa nahandro tsy mahamanta nahandro zany manimba zavatra. Fa hadalan'le mpitondra teo alohan'ny régime nifandimby namela anareo nanao an'izany. Mitabataba zay de misy miteny koa taiza nareo tsy niteny niteny zahay fa navela hanao azy de moramora zay fanonganana ny régime nanaiky nanaovanareo an'izany te hijery anareo fanavaozana ty hampinamana antsika zany. Cette fois ci hiaraka aminareo aho raha mba mandray fepetra nareo satria zavatra fa niainan'ny bara nanomboka tamin'ny fanjanahantany hatramizao, niainan'ny tandroy nanomboka tamin'ny fanjanahantany hatramizao, io ravaina harena io, io gadraina fotsiny io, rehefa tsy manome vola, rehefa misy olona mamono olona de le mpamono manome vola agny de afaka, de izy miriaria de le olona mitomany le gasy maty zanaka very zanaka mitomany mipararetra satria mahita an'le olona namono ny zanany sy nangala ny zanany miriaria noho ny fanomezana vola. Ka zay ny avy aty zany somary lavalava izy teo de hira teo gna anrako azy hoe hazo lava rafa rafa atao texto zany hira zany de miantso hazo lava io vonjeo alerte rouge amin'ny faritra rehetra tenenina zone rouge io ny mpiasam-panjakana sy ny solontenam-panjakana sy ny mpitandro filaminana sasatsasany maha rouge an'io fa tsy le vahoaka anatiny ao. De mody tenenina zone rouge amizay moramora ny manao manao corruption. Atao hoe zone rouge amizay moramora ny mitifitra. Atao zone rouge amizay moramora ny manapaka sofin'olona, manapaka tendan'olona zay ataon'le mpitandro filaminana satria efa heverina sahala amin'ny biby zany le olona mipetraka ao. Ka na ankizy io na vehivavy na olon-dehibe de heverina hoe dahalo, de tsy olombelona tsony le olo le foko. Fa tenenina hoe reputena fotsiny hoe malaso dahalo ny bara, dahalo koa ny tandroy, dahalo ny ny tanosy. De moramora ny protection hiarova fiarovan-tenan'le olon-dratsy ny mafia na de mahafaty olona izy na na mpitsara mampigadra olona tsy manan-tsiny de tsy protégé izy satria zone rouge hono. Tsy samy zone rouge daholo ny eto Madagasikara. Rehefa hanao poteau nareo de samy ataovy poteau daholo fa tsy ny bara fotsiny atao poteau. Rehefa tifirina, rehefa violer-tsika zany le lalàna manohitra an'le peine de mort na peine capitale de ampiharo amin'izy rehetra zany, amin'ny foko 18 rehetra, jiolahy rehetra. Na tsy jiolahy koa fa asio tondro-molotra koa Antananarivo aty de ataovy poteau Mahamasina eo rangaha raha mahasahy nareo hamono merina. Ataovy Ampasambazaha Fianarantsoa ao raha mahasahy nareo hamono Betsileo. Tsy sahinareo satria heverinareo fa olombelona reny de tsy sahy fa le biby ery hoe bara biby dahalo malaso izay no vonoana de tokony atsahatra amizay le izy atsaharo amizay tompoko atsaharo fa olombelona reo ze manana omby de anaovanareo passation ranona manana rano manana de petafo Ataovy hoe nangalatra, ataovy hoe nizao. Non kosa e, ampy zay. Ka manomboka androany aho dia handefa tsikelikely eto le témoignage-n'le olo. Dia hitako anao Ambohipoitra député. Hitako anao honorable Ambohipoitra handefa faux témoignage fa tadidizinareo Ankazoabo ao. Fa ny faux témoignage tompoko dia mampigadra. Ary za tsy idirako ny resaka politikanareo sy ny inona fa le bara sy ny tandroy tratran'ny représailles ao satria hisy tandroy hiteny eo heverin'ny zanany tsy hita hatramin'izao zaza kambana ny ray nalaina tafara ny zananao recoupement nilatsaka tagny ohatran'ny misy trafic d'organe agny satria mangalatra olona velona mangalatra maso. Efa trafic d'organe ange zany. De ny olona manao an'io nefa fantatra, tratra, de afaka satria mandoa vola. De rehefa terena hanaiky le tompo-manjo, le mana-manjo. De rehefa tsy manaiky, de izy indray no samborina. De ampidirina cellule de gadraina. Zay ny iainan'olona ao Kazoabo. Zay miteny ny contraire an'izay tsy fantako fa samy manam-bava, samy manana ny porofony, dia mitenena nareo chef fokontany iny. Satria navadiko nareo ah resaka olona politika, olo vitsivitsy malaina ny député io. Tsia. Za tsy hiresaka député any Ankazoabo. Avy any Tsiroamandidy aho, niatrika an'le fandroahana ny bara tamin'ny tany efa namboleny efa 50 taona, mbola mpitsara koa ny ambadikany ao, satria tian'le mpitsara le tany. Mbola ambonin'izany ny mahazo ny any Betroka fa ny agny ataoko farany satria agny milevina agny ny reniko. Aza manantena hoe fa magnino moa tsy ataony atomboko amin'ny distrika misy bara rehetra satria io no tena victime. Atomboko amin'ny distrika misy tandroy re- antandroy rehetra satria ireo maro tsy nianatra fa manan-draha, manana chance ireo hanan'omby marobe. De ireo no latasirin-jalahy any Betroka ny farany. Handalovako daholo ny tanàna misy tandroy sy bara. Fa ny Antaisaka misy mpiaro, ny Tanosy misy mpiaro. Fa ireo foko roa ireo tena isan'ny sahirana, isan'ny sahirana. Satria tsy mba misy mpiaro. Satria averin'olona hoe tsy malagasy zareo ireo. Heverin'olona hoe tsy olombelona ry zareo reo. Olombelona mitovy amintsika reo. De mody miteny le ray hoe ino avao zoky Paolo hoe nitenenana resaka foko bara ty. Non. Mbo hitanao hoe le ainany. De hitady ahy ianao hitady ny numéro-ko hoe marina io sa tsy marina. Tena grave be le izy. Olombelona reo. Efa nandehanako tany Genève io. Niaraka tamin'ny Setim. Efa nandehanako tany. Satria tany tany Ivahona tany Betroka tany tonga de olona matory amin'ny efatra maraina dobofana lance roquette tao. Nisy zaza maty tao, nisy vehivavy maty tao, nisy olon-dehibe maty tao. Tifirina. Olona efa efa manjokozoko, rangahy efa manjokozoko de lazaina hoe dahalo. De tonga de tifirina. Tsisy sazy, tsisy n'inon'inona. De rehefa tsy manasazy nareo lehibe ny anatin'le corps mitondra an'le corps, ao amin'ny gendarmerie tsisy sazy. De nisy fotoana nomena tsiny ange iny général Ravalomanana iny. He mpanimba gendarme, non, ny saziny ny azy ze tratrany natratrarany preuve. He mitifitra olona fahatany ny gendarme de gadrainy de iny zany disoana izy nanaovana ady fangorona. Fa atao anaovy recensement ny fanagnan'ireo gendarme, polisy, miaramila, ny député miasa amin'ny faritra misy bara sy misy Antandroy, sy ny chef district sy ny délégué, de ho hitanareo inona he fananana avy aiza reo. De mbola tohizan-dry zalahy ary tsy hajanony mandrakizay, non, stop, tapitra zay. Nahazo namana aho satria misy olona nanongana ny président Rajoelina teo hanao fanovana, de namako reo hanao fanovana reo. Sy ny fanonganana ny Rajoelina ny maha pour ahy. Ary za de miteny aminao koa président Rajoelina, hitanao zao vidéo zao fa navelanao ny nanao ny nataony reo olo tsy manjary reo tamin'ny enao nitondra. De voaraoko niaraka tao moa zahay tsy nanao n'inon'inona fa iny tsy maninona, tsika mpinamana foana. Fijoroana amin'izay izao hoe ampy izay ny fanaovana ny bara sy ny tandroy an'io. Io aloha no hitako victime eto fa ny sasany io misy mpiaro. Tokony misy dahalo moa ny Betsileo ao. Firy amin'ny Betsileo ireo no tifirinareo? Misy dahalo, misy malaso tesaka io. Firy amin'ireo no sahinareo tifira atao poteau? Misy dahalo sy ny mpanao kidnapping eto Antananarivo mba firy no natao poteau teto? Misy Dahalo agny Antsiranana agny any Tamatave agny, sahy nareo atao poteau ve? Non, tsy sahy. Ny bara rery ny sahy de ny tandroy, ny tandroy aza mbola tsy sahy atao poteau fa ny bara ny ankamaroan'ny bara tifirina. Raha tsy tifirina gadraina fahatany prison. De lany taranaka ny bara. Efa nazavaiko aminareo ray aman-dreny bara daholo zany. Satria nareo koa mbola mpisolelaka koa ny ankamaroanareo. Efa lany taranaka nge tsika raha tsy lany anaty prison de lany tifirina. de midia tany, milefa. De tondroina molotra fotsiny na tsisy preuve igny dahalo de hiagnina, de ravaina ny fanagnany. Atao zay man, zao zao ao Kazoabo misy olona manana omby hatramin'ny rahalahiny miaraka amle solombavambahoaka mitaky azy handaniana an'le omby. Satria le solombavambahoaka miteny hoe tsy misy tsy laiko misy olona manankarena eto raha tsy za rery. Le solombavambahoaka ny tompon'ny voanjo, ny tompon'ny kabaro, ny tompon'ny ny tompon'ny vary. Mbola izy ny tompon'ny fanafody. Tsisy mahazo mivarotra fanafody ao Kazoabo raha tsy izy irery. De question apetrako farany alohan'ny hijanonako. Fa inona zany ny raha agnaty lohanareo fonctionnaire mpiasam-panjakana manaiky ho baikoin'olom-boafidy? Za tsy natao an'izany, ny ahy petafako. Inona? Mitamby le toerana sa miaraka mihinana kopaka isasahana sa efa anatinareo ao le hanao kolikoly? Mba manontany aho nareo procureur sasatsasany moa, mpitsara sasatsasany. Fa maninona solombavambahoaka ny baiko anareo gadrao ranona gadrao ranona dia afaho ranona. Zany nga ny anatin'ny lalàna, anatin'ny code pénal zany sy ny procédure pénale. Mba manontany anareo préfet sasatsasany, chef district sasatsasany. Fa maninona ianareo manaraka izay tian'ny député ireo hatao? Inona ny atahoranareo azy? Babanareo amin'ny reninareo ve reo? Fa maninona tsy manao rapport amin'ny lehibe? Manontany anareo ministra marobe eraky ny gouvernemanta izay nifandimby sy ny amin'izao. Inona ny atahoranareo ny député reo amelana azy manimbazimba, manao manenganiny ny vahoaka malagasy amin'ny circonscription mahalany anazy iny. Fa inona loatra ny pouvoir an'le député zany raha oharina amin'ity député ny Ankazoabo ty? Inona zany le pouvoir-ny, le fahefany ka atahorantsika azy? Zay mba question apetrako zany. Mba apetrako aminareo PR amin'ny PRRM zany sy ny ny conseil efa-dahy io, inona zany ny atahoranareo ny député reo hamelana azy? Mitodika aminao aho mpanina, ianao boaka Toliara ao. Samy boaka mba mi-s'adresser aminao zokibe sy teny. Tsy voafehinao ve reto député-nao reto? Manao ny vahoaka mifidy azy an'io sa manatitra tsy haiko, écolage koa reo de protégena. Zay zay question zay zany. Fa inona loatra reto député reto sy reto procureur sasantsasany sy CB sasantsasany reto sy chef district sy préfet sasantsasany reto no afaka mitsikombakomba manao représailles amina vahoaka amina foko. Man mijery fotsiny ny maso be ndreo mijery olona io io tanina vahoaka marobe de alaina de manao sonia de ile vahoaka ndray no gadraina fa misy inona loatra amin'ity Madagasikara ty ry zareo a fa inona loatra tsika ty mpiasa mpiasam-panjakana ve tsika ty sa mpiasana député sa mpiasana mpanao politika sa mpiasam-bahoaka anontanio zay tany niasako fa za mamaly ary za tsy maharitra taona ray fa valiko za tsy baikona député sy baikona sénateur na ministre io rehefa hibaiko amin'ny zavatra diso de zay de zay ah tsy azo maîtriser-na iny fa ahoana mi maîtriser-nao ah ny lalàna ny maîtrise ahy de ny conscience-ko de Andriamanitra ty atahorako de ny razana de ny tany masina fa ianao tsy maîtriser azy zany zay tany iasako za tsy maîtriser n'iza n'iza zany fa ny texte ny maîtriser ahy de ny conscience-ko de ny devoir-ko sy ny obligation-ko envers la la population nefa za ndray no diso hatram'izay za foana tsy maintsy diso satria tsy ahitana hirika hamelezana ahy. Tsy ahitana hirika hamelezana ahy de za foana no diso. De zao tenenina ahy hoa, maninona tsy samborin'ireo mpitondra fanavaozana ireo Paolo fa tonga aty Ankazoabo izy. Manana association aho, bon, ny azy arrêté ministériel nananganako ny association-ko, zany zany ny intelligence fa tsy tamin'ny préfet tao. Fa ministre ny atitany tamin'izany andro zany 2013 no nanao sonia azy, président de la HCC izy amizao. Fa hainareo zay. Mba hialana amizao zavatra zao, mba hialana amin'ny fampitahorana, mba hialana amin'ny fanamborana fahatany. Za tsy ampitahorin'iza n'iza zany, na tamin'iza tamin'iza ny fitondrana fa fafanareo mantsy le histoire-ko hoe tsy nisy aho de ok tsy nisy. Efa nisy fa ela, efa niady fa ela. Efa nanao combat fa ela. Ary ny combat ataoko tsy combat hanonganana ny mpitondra fa fiarovana anareo mpitondra zao. Fa amberiko isan'andro fa tsy haiko ny degré d'intelligence nareo zany. Fa impiry apodiko zay. Hoe tsy manana intérêt aho hanongana anareo fa kosa ny intérêt-ko dia miady amin'ny tsy rariny. Misy foko tena tratran'ny représailles loatra. Tratran'ny tsindry hazo lena, tratran'ny fanararaotana, tratran'ny saika terme hafa no teneniko teo fa aleo tsy hiteny an'izay. Fa olombelona reo de ndao tsika preuve ny ampiadivana. Ndao tsika hidina any Ankazoabo. Fa sao de mody haniraka olona agny nareo ka olona pour anareo de hatahotra ny olona tsy hiteny ny marina. Ointo aho. De avorintsika ny vahoaka anatina kianja anankiray de ampiteneno hoe inona no nahazo anareo tamin'io solombavambahoaka io, inona no nahazo anareo tamin'ny procureur io, inona no nahazo anareo tamin'ny CB io, inona no nahazo anareo tamin'ny commandant compagnie, inona no nahazo anareo tamin'ny commissaire io, inona no nahazo anareo tamin'ny chef district io, inona no nahazo anareo tamin'ny délégué io. Ho hitanareo fa zany ange no nataon'ny président Zafilibert nanonganana azy malakilaky e, satria izy nanao madared de mahafantatra ny olana mianjady amin'ny vahoaka any ifotony any. Zany ange ny tsy itiavana ahy io satria za, za tsy miteniteny fahatany zany. Za ve adala, docteur en droit, administrateur civil de hiteny tsisy preuve. Tsia, tsy hamono ny tenako aho. Tsy hanao héros ny tenako eto. Hatsarovako an'izay ministre tamin'ny intérieur taloha zay Manorohanta Cécile Zokibe. Miala tsiny manonona ny anaranao hoe ajanony Paolo ny maha Zorro anao fa tsy vitanao rery ange io e. Ka raha mba fa manao aho madame ministre de mba manampy ahy nareo. Iza aminareo ministre aby aby mifandimby zay hatramizay ka hatramizao mba mahasahy miaro mpiasam-panjakana mijoro sahala amin'ny nataon'i Delpopnio Ankazoabo. Tsisy. Satria matahotra député. Nareo ve karamain'ny député sa ny vahoaka no mankarama anareo? Zay le question mipetraka anie. Za tsy tiako atao rokony député. Za manaja azy satria honorable zay anaovako honorable. Olo honorable zany ange olo tsongoim-bolo nahavita acte de bravoure marobe tamin'ny firenena. Zahay reto no honorable fa tsy député manotra vahoaka, managadra vahoaka. Maka ny vidim-patin'olona sy ny vidina mason'olona. Zany tsy honorable zany amiko fa mody ataoko honorable mba tsy hiadivana. Sao de atao hoe mihantsy ady anay olom-boafidy le zalahy ty. Hay sahia-ko nareo. Nareo manana katikaty manana inona manana samboady. Za tsy manana an'izany. Fa kosa raha fa misy zavatra fa mihoatra ny loha le izy, mhm. Efa tena fa tena fa tapitra ny seuil de tolérance de mila miteny mila mijoro tsika malagasy. Sahala amin'ny hoe nareo nijoro nankahala ny président Rajoelina de nanongana azy de mijoro sahala amin'izay koa surtout isika avy amin'ny faritra amin'ny bara isika intellectuel bara. Efa roa zay docteur miady amin'io. Misaotra anao docteur Tsibara zay mampianatra ny université ny Toliara. Fa tsy afaka manao tamin'ny fidinako tany, saika nisy Caroline niaraka tany. Sao de averinao hoe za rery no mianakendry. Tononiko eto ny anaranao docteur Tsibara. Tononiko eto daholo satria misy olona efa manomboka mahasahy manao publication mi contre ny zavatra tsy mety eo amin'ny Facebook. Isaorako anareo zalahy fa tsy tadidiko aby ny anaranareo. Misy olona amizao mahasahy manome information amin'ny MP, WhatsApp sy ny sisa ny manjo ny vahoaka malagasy eraky Madagasikara. Iny moa resaka tany ny afantaranareo. Fa ty zany maha bara ny reniko no tsanganako satria misy aminay ao koa sagnagna koa zahay bara ao. Na de manam-pahefana hay de sagnagna matahotsy. Matahotsy toera. De manao avocat du diable koa sasany miaro ny tokony tsy arovana. Halatsika moa zay terme sagnagna zay, tena sagnagna tsika. Longosika ve rangah miray rà amintsika ataon'olona an'izany, gadraina fotsiny tsy nanao n'inon'inona, tifirina fotsiny tsy nanao n'inon'inona, loarana fotsiny maso, angalarina ny zaza sy ny sisa, dia mbola mahasahy miteny le solombavambahoaka namanareo ao satria misy bara nareo, misy solombavambahoaka bara magistrat ange ao, misy solombavambahoaka bara polisy ange ao e, commissaire fa ambony be tsy fa général moa izy io, dia inona ny ataonareo ao? Ny havantsika ry gamgaman olo. De zao ny taimbavy hoe soloa atao voabarana ny tadiavina. Ka zay no farany.